Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alarobia 24 septambra 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy 25 septambra 2025 amin'ny enina ora maraina. Ho mafy ny fitsokan'ny rivotra any amorontsiraka avaratra atsinanan'ny Nosy ka tombanana hahatratra 55 kilometatra isan'ora izany. Anio talata, 23 septambra 2025 ny eo anelanelan'ny tanjona Bombaomby sy Vohemar. Mahazo fampitandremana loko mena ny tanjona Bombaomby hatrany Vohemar. Entanina izany ny rehetra mba hanaraka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bombaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora any avaratr'i Vohemar. An'Onjabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra indraindray, sy alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any avaratr'i Toamasina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana kosa any ankafa ka ho 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Maina ny amin'ny ankapobeny. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana kosa izany manomboka ny alina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray ny alina. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona mitokotoko. Ho avy atsimo ny rivotra ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana kosa ny atoandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny aotra faingo valo metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Pombaomby. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora eo anelanelan'i Nosy Be sy ny tanjona Pombaomby. Hiovaova kosa izany ny atoandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra.